aminareo indray ao anatin'ity fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny RTIT manatitra ny araba tompoko ary asaina ianareo toy ny mahazatra hijery indray ny 1950 amin'ity alina ity ary ety am-piandohana dia hialana tsiny ny fahatarany ny fampalalam-baovao arahanareo ary ao anatin'ity 1950 androany ity fa ny fampidinika momba ny famitana sy ny fitaterana ny vatim-pifidianana ary ny fanofanana ireo mpanisan'ny mpifidy niaraka tamin'ny hiraky ny voameran-dranomasimbe indianina omaly ny senita Ny tombo 700 tato anatin'ny telo taona ny isan'ireo mpizahatany nitsidika isam-bolana ny laota na ny faritra avo eto Antananarivo amin'ny fotoana mahabetsaka ireo mpizahatany nahazovahana ny fanondranana akanjo sy vokatra avy amin'ny lamba nankany Eoropa hatramin'ny nitsaharan'ny agoa tsy nahasakana ny fahaverezan'ny 4,700 ny asa amin'io sehatra io anefa izany ary I Turkia no tomponantoka amin'ny ramandrika any Syria araka ny nambaran'ny filoha Syriana Bashar al-Assad anisany ireo mampihatran'ireo mpitsomponinana vokatry ny ady any amin'ny firenena io anefa I Turkia Niona tamin'ny filohan'ny senita omaly ny manam-pahaizana manokana momba ny fifidianana avy amin'ny COI na ny voameran'ny ranomasimbe indianina Shafik Osman toy ny dinika niaraka tamin'ny sekretera jeneralin'ny COI hitadiavana izay fomba anampiny io voamery io any Madagasikara amin'ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny taona 1800 ity fionana ity ny famitanan'ny vatom-pifidianana sy ny fomba hitaterana izany ary ny fampiofanana ireo mpanisa mpifidy noho ny fampidinihan'ny roa tonto araka nambaran'ny filohan'ny senita eo ampamitanany fifanaraham-piara-miasa ankoatr'izay ny senita sy ny firenena mikambana anangonana ireo vola anaovana ny asa rehetra amin'ny fifidianana ny vola rehetra azo amin'izany dia ny pnuda no hitantana azy fa ny fanaraha-maso no andraikitry ny firenena mikambana sy ny senita ainaratsimbazafy Tapaka nandritra ny fivorindra mpikambana rehetra ao amin'ny senita androany fa andeva taratasany amin'ny voameran-dranomasimbe indianina na COI izy ireo momba ireo fitaovana toan'ny boky kelyn'ny mpanisa mpifidy misa roa hetsy mahery ilay nanomboana ny fanisana amin'ny voalohan'ny volana oktobra taorian ny fionan'ny filohan'ny senita sy ny manam-pahaizana manokana avy amin'ny COI Shafik Osman omaly no nanaovana izany mbola tsy azo ilay roa tapitrisa ireo avy amin'ny vondrona eropeanina ka mba tsy hatara ny asa no nanaovana ity fangatahana ity Ny tombony ho antsika izany dia izay olona vonona na ny communauté internationale izany na ny organisme ohatran'izao a na ny eto toerana ihany koa raha ohatra ka misy le fifanampiana ara-pitaovana dia ahafahantsika izany a mba mampihena an'io budget izay noentin'ny expert an'ny Nations Unies sy ny senita no totosaina io Manomana ny fifanaraham-piara-miasa na prodoc amin'izao fotoana ny senita sy ny firenena mikambana afaka folo andro ny tokony hosiniavina izany rehefa ikeniny any New York aorian'izay ny fiantsonan'ny firenena mikambana ireo mpamatsy vola ankoatra ireo dia misy ireo firenena toan'ny Chine sy fikambanana sasany tsy niandry ity prodoc ity fa nanantona mivantana ny senita amin'ny fanampiana tokony homeny ny tena angatahana izany a dia ny mba hisoniavana aingana anio prodoc io a mba hazahoantsika mahalala mampiditra n'ilay toko hoe le fanampiana rehetra avy amin'zareo communauté internationale hiditra anatin'izay basket fond zay ary io basket fond io zany le vola azo anatin'io a dia ny pnuda madiodio zany no hitantana azy mandra-piandry ireo vola avy any ivelan'ireo dia efa misy ny ampahambola nomen'ny fanjakana nanamboarana sy ny fidianana ny ampahany amin'ireo fitaovana anatanterahana ny fanisanany mpifidy izay alefany amin'ny distrika isanisany Tsy mahavan'ny olana politika misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana ny fanelanelana nataon'ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny alalan'ny SADC araka nitatitra avy amin'ny vondron'ireo tomponandraiky mpanjakana teo aloha sy izay nitana andraikitra ambony teny anivon'ny ministera isan-karazany androany tokony ny vahaolana hitan'ny samy malagasy noho izany no hirosoana satria araka ny fahitan'izy ireo nytoetra raha eto amin'ny firenena dia mitsabaka loatra amin'ny fiainam-pirenena malagasy ny vahiny nefa tsy izany no nofaritan'ny soron-dalana ilaina noho izany ny fanamboarana ny fanelanelana nataon'ny vondrona iraisam-pirenena raha toa ka tsy afaka miala amin'izany I Madagasikara tsy ho tanteraka nefa izany araka ny hevitry ity vondrona vaovao ity raha toa ka misaratsaraka toy izao ny hery politika eto amin'ny firenena fisaratsarahana izay hitantaratra hatrany amin'ny nanaovana sinina isoron-dalana satria raha ny consensualité sy ny inclusivité no tratrarina araka ny nambaran'ny Elisée Ratsiraka dia tsy tokony hisy ny fanoliana ny hery politika sasany na dia tsy nanao sinina isoron-dalana aza ny hery rehetrarehetra
Zay ty hiditra amin'io le tokony miditra. Ambary ampidirina. Fa tsy atao foana isan'andro hoe le partie prenante, le partie prenante. Le tonga talohanao sony ihany zany no concerné amin'ity raharaham-pirenena ty. Non, ça va pas. Qui pèse quoi exactement anatin'ireo partie prenante ireo? De reo ny anapaka fotsiny hoe zao. Non. Rehefa ilaina ny hoe consensualité avec la inclusivité de ampidiry zay olona te hiditra. Tamin'ny volana janoary 5/7 dia 100 isam-bolana eo ny isan'ireo vahiny na teratany tonga mitsidika ny faritra avo eto andrenivohitra. Ankehitriny dia mahatratra 500 isam-bolana izany rehefa amin'ny fotoana mahabetsaka ireo mpizahatany. Isan'ny nahazoana izany vokatra izany ny fanarenana ireo vakoka sy ny fanomezan-danja ireo toerana manatantara toa an'Andohalo izay natao mba hisarihana ireo mpizahatany ho avy hitsidika an'Antananarivo. Asa izay hifotoran'ny fandaharana Antananarivo fizahan-tany maharitra tato anatin'ny taona vitsivitsy izao ary arahany amin'ny région Île-de-France. Resy lahatra mantsy ny roa tompo fa tsy afa-misaraka amin'ny fizahan-tany ny vakoka. Ho an'ny prova manokana tanàna 80 kilometatra mialan'ny Paris renivohitry France dia afaka nampitombo avo 10 isan'ireo mpitsidika tao aminy izy tamin'ny alalan'ny fanomezan-danja ireo vakoka misy ao aminy. Androany dia tonga ny zaratra kefa nandritra ny famelabelaran-kevitra izay notanterahany teny amin'ny Institut des Métiers de la Ville ny talepana tanteraky ny ofisin'ny prova. Arao anatin'ity fanaliadiana ity ary ny Cyprien makasika izay. Tato anatin'ny taona vitsivitsy dia mamerina manome lanja ireo vakoka sy ireo toerana manatantara eto andrenivohitra ny tanàna Antananarivo miaraka amin'ny région Île-de-France. Santionany amin'ireo asa efa natao raha hoaniny eny amin'ny lahoty na ny faritra avo ny fanarenana ny lapan'ny fitsarana ambatondra fandrana sy ireo lalakely manatantara ary ny fanomezan-danja indray ny kianjan'Andohalo izay andalana ny asa amin'izao fotoana izao. Ireo asa fanomezan-danja ny harem-bakoka sy ny toerana manatantara ireo dia ahafahana manintona ireo mpizahatany mba tsy handalo fotsiny fa hitsidika an'Antananarivo. Tsy ny asa fanarenana ihany anefa no ataon'ny tanàna Antananarivo ao anatin'ny fanomezan-danja ny vakoka izay tafiditra ao anatin'ny fandaharana asa fizahan-tany maharitra na tourisme durable. Eo zany aloha le administrativement misy an'le lalàna ny ZPPAUP izay miaro ny vakoka ary manentana ny mponina sy ny usager eto Antananarivo zany a hitazona ny maharem-bakoka ny eto Antananarivo ao eny amin'ny haute ville zany le resahany izay ny asa voalohany efa vita. Ny faharoa ny formation sy sensibilisation aux opérateurs. Tsy afa-misaraka arak'izany ny vakoka sy ny fizahan-tany. Raha ny antotanisa ankehitriny dia ny tombo avo eneny raha hoarina ny tamin'ny 5/7 ny isan'ireo mpitsidika ny faritra avo rehefa amin'ny fotoana mahabetsaka ny mpizahan-tany satria raha 100 isam-bolana izany tamin'ny 5/7 dia lasa 500 isam-bolana ankehitriny. Ho an'ny tanàna iray any France antsoina hoe Provins izay 80 kilometatra mialan'ny Paris ary tsy manana mponina afa-tsy 500 dia goavana ny fiovana nentiny ny fanomezan-danja ny vakoka teo amin'ny sehatry ny fizahan-tany. Traikefa izay nozarainy talepana tanteraky ny ofisin'ny Provins Jean-François Robin tamin'ireo nanatrika ny famelabelaran-kevitra izay notanterahana androany teny amin'ny IMV Tsimbazaza. Tao anatin'ny taona vitsivitsy izy an raha nandray 100 000 visiteurs dia tafakatra hatrany amin'ny 1 million de visiteurs ao anatin'ny taona iray. Izay no lesona lehibe tiatsika fantarina hoe inona izany ny modalité de gestion, inona ny fomba étape nandalovan'io tanàna io natongavana tamin'izay. Nahitana mpianatra solotenana hivotoeram-pampiofanana ary mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany ireo nanatrika ity famelabelaran-kevitra izay notanterahana teny Tsimbazaza androany ity. Tafiditra ao anatin'ny fanatanterahana ny fandaharana asa fizahan-tany maharitra dia andalam-panaovana fanadiadiana ahafantarana ny fomba fahitan'ireo mpizahatany an'Antananarivo ny tanàna Antananarivo sy ny IMV ka mpitsidika miisa arivo no kendrena ho adiadiana momba izany. Fanadiadiana izay tanterahana eny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ary nanomboka ny volana aprily ka hifarana ny farany ny volana septambra.
Isy ny fanadiadiana ataon'ny OACI na Organisation des Aviations Civiles Internationales momba ny sidina amin'ireo seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eto Madagasikara amin'ny taona 2020. Eto toerana manomboka tamin'ny alatsinainy teo ny manam-pahaizana manokana momba ny fisorohana ny lozam-pifamoivozana nabakabaka avy amin'ny OACI anadiady sy anome toromarika amin'izay tokony ho hatsaraina amin'ny sehatry ny fiarovana ny sidina mba hiverenan'ny fitokisan'ny avy any ivelany sy tsy ahavoasazy any Madagasikara. Momba ny Air Madagasikara dia milaza ny tale generalin'ny ACM Aviation Civile de Madagasikara fa ny tsy fandraisana andraikitry ny roa tonta no nahatonga io kompani mpitaterany ho voasazy ka tsy ahazahoany ny sidina any Eropa. Efa manarina ireo tsy mety ny roa tonta amin'izao fotoana ka everin'ny ACM fa ho afaka amin'ny lisitra mainty navoakan'ny Européanna ny Air Madagasikara. Nahazo vahana ny fanondranana lamba tany Eropa hatramin'ny nisian'ny krizy politika teto Madagasikara tamin'ny taona 1950 fotoana izay niatony ny fahafahana manondrana tsy andoavana aba na ny AGOA tany États-Unis. Vokadratsy nentin'ny fiatonan'ny AGOA nefa araka ny nambaran'ny vokapikaroana nataon'ny Odres ny fienan'ny tany hafa hatrany amin'ny 6 isanjato nanomboka ny taona 2020 no nankaty. Tokony ho tohanan'ny fanjakana ireo orinasa ahafahan'izy ireo miarina araka ny sosokevitra nomeny ireo mpanao fikaroana. Efa ao anatin'ny hodingan'io raha teo ireo mpandraharaha amin'izao fotoana izao. Felana Ramalalaniry. Ny voatra ny tontolon'ny fanondranana lamba eto Madagasikara raha mitaha amin'ny taona 1950 araka ny vokatry ny fanadihadiana nataon'ny seham-pikaroana Odres ao amin'ny departementa ara-toekarenan'ny oniversite n'Antananarivo. 20% fivoaran'ny tahan'ny fanondranana io dia nampidi-bola mihoatra ny 27 tapitrisa dolara noho ny fitodian'i Madagasikara any amin'ny tsena eropeanina. Azo heverina ny fahafahany mivoatra bebe kokoa raha toa ka manohana ireo orinasa ireo ny fanjakana malagasy araka ny sosokevitra ity seham-pikaroana ity. Fanefahanao ohatra ny hetra amin'izy ireo satria zao mantsy zao raha mety akina hetra be zany le onasa nefa ny hoe izy ara zara fa velona mihotraka jiramasana zao ohatra nyndranavavana koa zany zao hoan'ny onasa satria tapatapaka lava ny jiro sady mirafy koa malinona raha mba hiverina hoe takanytsika manao subvention amin'ny solika malinona koa raha mba hiverina zany mbazantsika hoe raha mba hoe mpampinizy zany amin'izay zavatra. Isan'ireo sehatra mila arenina ny fananana asa izay niena 6% hatramin'ny taona 2020 araka ny tatitra ity sehatra ity. Voankasiky ny krizy ankoatr'izay ny karama satria niena 5% izany tato anatin'ny telo taona fa tsy manana ora fanampiny na heure supplémentaire ireo mpiasa. Ankoatr'izay ny fikatonany 5% ndireo orinasa nanaovan'ity sehatra ity fanadihadiana tamin'ny taona 1950. Mitady vahaolana ny vondron'ireo orinasa afaka aby amin'izao fotoana izao ka isan'izany ny GEFP. Misy tsena afahatsika miditra na tsy teny fotsiny hoe eto manodidina ny ranomasomeridiana Afrika ny sadaka sy komesany eto resaka politika fotsiny fa tsena lehibe dia lehibe io a plus de 850 millions de consommateurs raha atambatra. Isan'ireo fanampiana takian'ny mpandraharaha amin'ny fanjakana ankoatr'izay ny fanavozana lalàna momba ny orinasa afaka.